Mivoaka eto izany mihitsy ny raha tsy ataon'ny aminareo anahy, ataonareo aiza daholo ny akanjoko e. Raha tsy mitapy ako. Ataoko inona alaina ny akanjo alika? Alainareo daholo ny akanjoko rehetra ao, tsisy hita daholo ny anareo an'izay fatim-behivavinareo an. Teneno fotsiny aiza daholo ny akanjoko fa dia miteny aho izay a. Ka tsy naka an'izany aho ve dia inona no fo. Raha tsy vao zao aho nalalanareo ko nareo foana mangalangalatra ny akanjo bahan'olona ao. Ny olona tsy manana ampiasaina tsara. Ka za tsy naka an'izany. Tsy mihetsika eto fotsiny io. Tsy mampaninona anahy mihitsy na tsy mety eto ara ka za tsy nanao ninininako. Tsonjomiko amin'ity aza tournevis ity fotsiny nareo fa tenenana hoe iza daholo no amenareo ny akanjoko a. Tsy manan-kambara. Teneno hoa fa dia miteny aho zay a. Tsy manan-kambara ndry aho tsy. Za zay dia miteny fa teneno hoe iza daholo ny akanjo bahako. Tsy naka an'izany aho fa bota ve no mifoka rongony? Tsy mivoaka eto fotsiny nareo na amin'ny 10 alina ary aiza ny akanjo Ka bahako. za na ho fofondry eto ary neko na ho tsondrotsondromindry amin'ny. Dia tsy hiteny mihitsy izany nareo? Sa nareo fijanona sakafo? Hum? Vao ary ity fatorako ity dia omeo vola Tsisy dia. mihetsika izany eto. Teneno aloha dia avy eo vidiako ilay sakafo. Avy nareo hitsoaka any. Misy application ary ato anaty telephone-ko ato fividianana sakafo haingana dia ho hita eny atao e. Dia vahao aloha fa angaha iny vao vahanareo avy eny. Ao ny ekibeanareo vahao fotsiny ilay telephone. Io hoe AZ plus io fikaomandiana zavatra rehetrarehetra dia ao ndry mitsofoka. Ao. Misy kiraro sa kiraro vidin-dry io ana? Ah, Rehetrarehetra mihitsy. Hanina fa mahia be ihany. Dia ao. Io misy an'io crispy io 20 50 pièces. Io. Dia alefa ao ny commande-ndry. Loko. Fa raha vahana aloha ity fatorana ity fa ohatran'ny. Za manao anazy fa aza miteny foana. Dia maketsy. Inona izany zao ny penany io? Mobile money-ko. Dia ny numéro? Numéro ndriko izany antoka an'le zavatra io. Zay dia vita ny confirmer ny commande ndriko. Dia miandry notification fotsiny hoe efa miainga ny livreur. Dia vetivety kely ny livraison an'io dia tonga eto. Le akanjo-dry mavomavo ohatran'ny oversize iny nomeko an'i Miora dia le maintimainty any amin'ny ranjo. Dia le mavokely no dindin'ny sain'ny dia tsy maintsy nomeko anazy fa nomeko an-dry daholo ny contact an-zareo. Tsy rarahako izany fa vereno eto fotsiny ny akanjo bahako ny fatako. Hitan-dry ohatran'ny akanjo ba ohatran'ny crop top kely iny any amin'ny felana. Ho anao ihany koa raha sahiran-dava na tsy afaka mihetsika amina toerana anankiray, efa io eny ny AZ Plus afaka manampy anao amin'ny fiainanao. Ny AZ Plus dia application anankiray fiantsenana, fividianana akanjo na sakafo na ihany koa kojakoja ilaina an-tokantrano. Livraison eo no eo ary mahazo notification ianao rehefa voaray ny commande-nao ary rehefa an-dalana ny livreur. Application tsotra ary mora ampiasaina ka dieny zao ary dia téléchargeo ny application AZ Plus fa dia tena ho afa-pahasahiranana tokoa tena. Zay dia bisous, I love you.